Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 17 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 18 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hikorontana indray ny fifamoivoizana sy ny asa an-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'i Madagasikara noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Hahery na hahery be ny ranomasina manomboka ny 17 septambra hatramin'ny alarobia 20 septambra 2023. Mahazo fampitandremana miloko mavo manomboka eo Besalampy hatrany Vangaindrano. Vinavinaina eo amin'ny efatra metatra hatramin'ny dimy metatra sasany any ho any ny haavon'ny onja eo Morondava hatrany Taolagnaro. Manodidina ny telo metatra kosa izany manomboka eo Besalampy hatrany Morondava ary ny any Taolagnaro hatrany Vangaindrano. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Ny toetry ny andro any morontsiraka atsinanana. Manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja roa hatramin'ny roa faingo enina metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy avaratra atsinanana kosa rehefa manakaiky an'i Mahanoro. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray faingo efatra hatramin'ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Manakara. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja manodidina eo amin'ny roa metatra, hahery rehefa manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano avy atsinanana, ka hahatratra roa faingo enina metatra ny haavon'ny onja. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja roa hatramin'ny telo metatra. Hisy alin-drano avy atsinanana. Tanjona Vohimena, hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho sivy kilometatra isan'ora. Hitoetra miandalana ho avy atsimo na atsimo atsinanana izany ny takariva ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny roa metatra. Hiakatra miandalana kosa izay haavon'ny onja izay manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina miandalana ho avy andrefana izany ny tolakandro ka manodidina eo amin'ny sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora hatrany. Adimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka eo amin'ny sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, eo Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana tandrifin-drahona amin'ny manodidina ny Nosy Be. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa rehefa manakaiky ny tendrony avaratra ka manodidina eo amin'ny 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo valo metatra.